Bouge l'oreille. Ah, c'est un petit femme l'oreille, baby. Hop, baby, Manoul Tchanao. Vous aussi, décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez U-Prime. Manoul Tchanao. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Manoul Tchanao, Nivovo. Valina injaito klasi tuko favu nuanjusuna au tuka chanao amniza wal na izo tonga sota na tini futo na ni fampala lambavo manasano mpana zana injayar anaraka izani a chamni faran tunga na natchani a tutataratasi a firuza kuftini anjuani ntezi amni oveka isuchi i anjematu marka ravalumanan nyaraka tamni ropraian tuko si panaradiazi ravna no diabete ni antueran mialua ni fanatera ni izo izany fanadiadiana iarana amin'ny rojorakoto miarana sy Sylvain Andriatay. I marika ravalomanana no kandida voalohany nametraka ny antotantaratasy filatsahakovidiana teo anivon'ny oveka isotry izay misahana ny kommuna n'Antananarivo renivohitra tamin'ny ity androany maraina ity. Marika ravalomanana izay filoham-panorona ny antoko tiky Madagasikara ary filoham-pitarika ihany koa ny vondrony ny firaisankina. Niavaka ny fanaterana ny antotantaratasy satria ny aloavana diabe nanomboka teo amin'ny BMH ny arahany tamin'ireo mpiaradia aminy sy ireo mpanolotsaina nofidiny ary ireo solombavam-bahoaka maro iray antoko aminy. Nasarotina hoy ny filoha teo aloha raha oharina tamin'ny fividianana rehetra nisy teo amin'ny antotantaratasy ilaina amin'ny filotsahakovidiana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Ankoatr'izay dia noresahiny fa raha misy tsy fahampiana antotantaratasy dia mbola azo atao tsara ny mifandray amin'ny OVEC hoentina amenoana ireo taratasy mety mbola ho ilaina mandra-patonga ny fe-potoana farany. Izany ny fatsapaha ny fahitana ary ny fanamarina koa izy dia tena nasarotina be ankoatra ny caution fa lafo ny tenareo olomba manam-piniavana ty ampandrosana ilay tanàna. Tsy adinotsika rehetrany e, zany hoe be ny tanàna zany tena tokony tanàna ary zany ny tena akaiky vahoaka miaraka amin'ny lopanotsina. Nefa ny fahitako azy tena nasarotana miasa tamin'ny valoalina sy viany ireo mpanolotsaina ireo atin'ny alina azy nisaorako azy manokana marina amin'izy ireo aho tena marina fa tena nanao zy azy leto za niara-farinitina tamin'izy fa misy ara mbola tsy tafidiko anatiko fa dia latsa deda be amanjatiny izao le toerana moa vofety ka misy narahely misy testra fa eta dia ilaza aminareo a fa tena tsy maintsy zeny na ratsy fa ianareo miaraka samyo tsy anareo ihany fa reo voaka rehetra narakareo teo tsokomzika dininna tsy maintsy taka aloha le tototaratasy le zareo le zareo no mahita hoe reto tsy ampy dia napetra koa le mandatera zay malala zay dia raha misy zavatra mbola hoahitsy a nyzatra tsy ampy miantso ny tompona andraikitra mahefa arak'izany na ny seniny kandida ravalomanana mba hanamora sy hijery ireo sakatsakana mety mahazo ireo kandida rehetra. De eto zany a dia miantso seniny or senia ianareo ny tena tompona andraikitra voalohany a sy manana fahefana rehetra araka ny fahefana nomeny lalànanareo mba amoray ale io e mba jereva re sakatsakana mety hitanga amin'ny sasany ary indrindrindrindra mba hafangiano le izy fa tena mijanona ireo le kandida tena mantaniana ireo fa tsy za rero a fa nahita le nanaovana azy matany zany ary efa professionnel adony miaraka amareo le tena asarotana efatra ami'ny fony tototaratasy ilaina tena mba lasa be ny tanàna. Misokatra amin'ny fanaterana antotantaratasy arak'izany ny oveka rehetra manerana ny distrika 20 hatramin'ny 50 ny volana septambra amin'ny 5:00. No amafisin'ny ben'ny tanàna ny vato sady kandida ho ben'ny tanàna amin'ny fifidianana izay hotanterahana amin'ny 24 desambra izao fa tsy manana olana amin'ny filoha teo aloha marika ravalomanana ny tenany ary tsy manana olana ihany koa amin'ny antoko tiako i Madagasikara fa olana apetraky ny tompona andraikitry ny antoko tima eny Ambodratrimo no zava-misy.
irotsaka amin'ny anaran'ny tsy miankina izy amin'ny fifidianana ity raha ny nambarany fanadiadiana iarahana amin'izay mimara Daniela sy Mamira Samuely. Tsy manana olana eo amin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana sady filoham-panorona ny antokotima sy ny antokotiko Madagasikara iray manontolo ny ben'ny tanàna ny vato sady kandida ho ben'ny tanàna amin'ny fifidianana izay ho tanterahana ny 15 ny volana desambra izao izay nanambara fa irotsaka amin'ny tsy miankina. Fanilihana ataona tompona andraikitry ny antokotima ao Ambohidratrimo no misy raha ny fanamafisany hatrany. Tsy manana olana mihitsy amin'ny président Ravalomanana ray aman-dreniko foana ireny ary ajaiko loloavoka tapin'nyloha. Tsy manana olana ihany koa ary tsy manana olana amiko izy a sy ny bureau politika ny antoko tiako Madagasikara sy ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara akoatra ny solombavam-bahoaka iray dia solombavam-bahoaka ny Ambohidratrimo no miandraikitra ny fametrahana ny olona izay ho arotsaka ho ben'ny tanàna ao anatin'ny distrika ny Ambohidratrimo. Nahilika tao anatin'izany ny tenako tsy fantatro izay antony satria manana lonilony amiko angamba izy a efa hatramin'izay. Nahilika tao anatin' io ihany koa a ny ben'ny tanàna ny Talatamaty a ny ben'ny tanàna ny Ambohitrimanjaka sy ny ben'ny tanàna ny Ambatolampitsimahafotsy satria samy avy ao anatin'ny antokotiko Madagasikara avokoa izay. Ny zavatra hoentiny ambara moa dia ny hoe tsy nanoana azy tamin'ny fifidianana ho solombavam-bahoaka farany teo. Famotehana ny antokotima no ataon'ity tompona andraikitry ny antoko ao Ambohidratrimo ity raha nambaran'ny ben'ny tanàna Penjy Randrianarison hatrany satria akoatra ny fanilihana azy dia ben'ny tanàna hafa ihany koa no niaran'izany. Marina fa misy ny olana amin'ny fikarakarana ny antotantaratasy maro samihafa fa matoa ianao irotsaka ho fidiana dia efa miomana amin'izany. Ho an'ny tenako manokana dia ny zoma ho avy izao amin'ny sivy ora maraina nandrotsaka ny antotantaratasiko firotsahana hovidiana eny amin'ny oveka etsy Ambohidratrimo ary ho avy eny a ireo mpanohanana izay hiara-dalana ao anatin'izany fametrahana ny antotantaratasiko izany amin'ny anarany tsy miankina. Amin'ny fotoana io ihany koa no ametrahako ny fialana tsy ho ben'ny tanàna ny komina Ivato intsony a satria efa kandida ny tenako izany a dia ametra-pialana ahako a tsy ho ben'ny tanàna tsy tompony andraikitra intsony izany amin'ny fitantanana ny tanàna fa manana olona izay ny lefitro a sy ireo mpiara-miasa teo aloha no miandraikitra an'izay a fa ny tenako a dia aleo ngamza anoho ny asa izay efa nataoko a anisan'izany ny asa fanaova gazety a izay nefa ny matimatesiko nandritra ny taona maro. Na dia aza ny fahasarotany amin'ny fikarakarana ireo antotantaratasy ilaina amin'ny filatsahakovidiana dia efa niomana amin'izany ny kandida Penjy Randrianarison ka amin'ny zoma izao izy no androtsaka ny antotantaratasy filatsahakovidiny eny amin'ny oveka Ambohidratrimo. Amin'ny fotoana io ihany koa no ametrahany fialana amin'ny mahaben'ny tanàna ny vato azy. Valo andro mialohan'ny fikatonan'ny fametrahana ny antotantaratasy filatsahakovidiana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina amin'ny 15 desambra izao, mbola ampolony ireo kandida nanrotsaka izany araka ny fanambarana avy amin'ny CENI. Raha ny fanazavan'ny Soava Andriamaritafika dia anisan'ny olana lehibe ho an'ireo kandida ny famenoana ny antotantaratasy ilaina. Manoloana izany dia nametraka fangatahana teo anivon'ny fitondram-panjakana ny CENI mba hanamorana ny fahazahoana ny antotantaratasy toy ny fanamarinana ny fizakana zom-pirenena. Manoloana ny feo mandeha mikasika ny mety anemorana ny fifidianana dia nilazany teo anivon'ny CENI fa tsy isy izany ary ho tanterahana amin'ny 15 desambra ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina. Nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny firotsahany ho kandida ben'ny tanàna ao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga androany Irivo Rakotovao nandritra ny fanotronany ny fanaterana ny antotantaratasy firotsahakovidinin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana teo anivon'ny OVEC Isotry. Fanandiadiana iarahana amin'ny Rojo Rakotomiarana sy Sylvain Andriabaina.
Irotsaka ho kandidat ben-tanàna ao Atapitanàna na ao Majanga any Rivo Rakotovao rehefa nifandinika tao amin'ny firaisankina ho izy dia nambarany tamin'ny fomba ofisialy androany izany nandritra ny fiarahany tamin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tamin'ny fanotronany ny fanateran'ny antotantaratasy firotsahan-kovidiny teo anivon'ny Ovaika Isotry androany maraina nambarany ihany koa fa efa vonona ny antotantaratasy rehetra hoenti niatrika izany Anatitra ny antotantaratasiny tsy ho ela arak'izany I Rivo Rakotovao raha araka ny nambarany ary mbola azo atao hatrany ny mameno ireo taratasy mbola tsy feno izy mandra-pahatonga ny 5/10 ny volana septambra raha misy tsy fahampiana izany antotantaratasy ilaina amin'ny fividianana ben-tanàna ho avy izao izany Asarotina loatra ny antotantaratasy amin'ny firotsahan-kofidinina ho ben-tanàna sy mpanolotsaina ka izay no antony mahatonga ireo kandida mbola tsy mametraka ny antotantaratasy filotsahan-kofidinina eny anivon'ny OVEC ho ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapiera fanampanazavana Olana araketra izay isan'ny antotantaratasy ilaina amin'ny firotsahan-kofidinina nefa dia asarotina loatra sy ny fandoavana ny antom-bola no mbola mahatonga ny kandida ho ben-tanàna tsy mametraka ny antotantaratasy filotsahan-kofidinina eny anivon'ny OVEC hoy Fidèle Razanapiera ka mety ampiembotra indray ny fividianana tsy tokony hisy intsony anefa izay fiemorany fividianana izay De itendre zany le fanjakana rapitra asa ty be da be ny tsy malohan'ny l'état de change bis sy tsy mahazo l'état de change bis de andao iemotra ny fividianana zay mitakinisin'ny fividianana satria efa niemotra de alefasy ny fividianana amin'iray fa fahan'olona milatsaka de mandeha le fividianana zay fotsiny zavatra takiana amin'zareo zany tompony andraikitra na ny seny afaka manao an'izany afaka ataony zany rehefa ohatra ka satana azahoan'olona tantaratasy tatsakofidina de amin'iray seny io a de ny seny io mijery ny fomba rehetra ahafahana manao an'izay de mandeha le fividianana zany mandray anjana ny olona ny mifidy raha ohatra ka problema anao nyetra de takio amin'ny fomba rehetra na ninatra amin'izay anao tsy mitakina tany moaolona nyetra de androany anao voaloha mitsakofidina zay anao mila vany amin'ilay resaka etsy tokony amorainy tomponandraikitra isatsokajiny ny fikarakarana ny antotantaratasy rehetra arak'izany mba ampandeha ny fividianana ara-dalàna ho hiatrany Fidèle Razanapiera mbola ao anatiny izay tontolo politika izay hatrany niverina tamin'ny fanapaha-kevitra saika ilatsaka hofidinina ho ben-tanàna eto Antananarivo I Clémence Raharinirina tao aoriana ny fifampiresahany tamin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana nilaza ny tenany fa vonona indray ny ifanohana amin'n'ity kandida ho ben-tanàna ity Andro vitsy lasa izay dia nanapa-kevitry Clémence Raharinirina fa ilatsaka hofidinina ben-tanàna eto Antananarivo araka ny nambarany tao amin'ny pejiny tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook niverina tamin'izay fanapa-kevina izay anefa ity farany ka nanambara fa ny mitabetsilan'ny mamba ary ny akanga maro tsy vakinamboa ilaina ihany koa izy ny fanambarana hery sy firaisankina amin'izao zava-misy eto amin'ny firenena izao ka izay no antony niverenany tamin'ny fanapa-keviny na dia teo azy ny disadisa sy ny tsy fifazahoan-kevitra teo aminy sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana nisy ny fifampiresahana teo amin'ny rotota ka mba tsy izaran'ny vady dia hifanohana amin'ny kandida Marc Ravalomanana ny tenany ho hiatrany ity nambarany tsy misy zavatra tsy vita ny fifampiresahana marina tokoa fa nisy ny fanapa-kevitra noraisiko andro fitsy lasa izay ny aminao irotsaka ho ben-tanàna Antananarivo kanefa ny kosa rehefa nanapa-kevitra ny teo aloha Marc Ravalomanana fa irotsaka izy ho ben-tanàna dia ny tenako dia nanantona azy ny antso azy sy nanantona hoe aleo a
mifampiresaka dia aleo amin'ny fanoloana satria mitabetsy lanimamba ary miakangamafy tsy vakinamboa. Ary za koa resy lahatra fa amin'izao situation misy atao firenena zao a, resaka fanoerana ny tena resako a, dia zava-dehibe ny fanehoana amin'izay firaisankina izay. Zay aloha zany le safidiko tany voalohany, nisy nefa ny andeha ataontsika hoe tsy fifankazahoan-kevitra kely disadisa kely raha zay le filazana azy a, tao anatin'izay fotoana izay a dia antony natonga an'ilay fanapa-kevitra noraisiko zany hoe raha toa ka tsy mandeha arak'ilay fifampiresahana kosa dia aleoko angambany a mifaninana ihany. Kanefa ny araka hamafisiko ilay teniko tery aloha tsy zavatra tsy vita fifampiresahana rehefa nazavaina ilay fototra ilay tsy fidifikevitra hoe misy an'izao nefa tsy arak'ilay nieritreretina dia zay no antony natonga anahako a miverina tao anatin'ny fanapa-kevitra. Nialatsiny tamin'ireo izay efa nanomboka nanomana fividianana iarahana aminy Moy Clemence Rarinirina, namafisiny kosa nefa fa manantena sy miandrandra fa ho tanteraka amin'izay ny fifampiresahana sy ny fampanantenana. Eto a dia mitondra ny fialatsiny ho an'ireo mahafantatro fa marobe iandrandrany zany filotsahako zany ho amin'izany fifidianana izany. Kanefany kosa inoko fa fantatr'ireo olona marobe zay efa nanadalana espéranteireo ny amin'ny hoe zahako manokana Clemence Rarinirina raha nomboka sery atao anatin'ny politika tsy ho an'ny tenako fa ho an'ny maro anisa ho an'ny vahoaka. Dia mba hahafahako nefa ny tena manatanteraka an'izay hatrany araka nefa nataoko tamin'ny zava-kolontsaina teo a dia iveriko fa ny fitambarana zany alohan'ny vahaolana ho an'ny androany. Dia izay no antony nahatonga nanapa-kevitra zany a ny iverina tao anatin'ilay fanapaha-kevitra. Na izanona tsy izany a ny fiverena anatin'ny fanapaha-kevitra tsy maintsy nisy fifampiresahana mazava loatra araka nefa resako teo dia manantena ary miandrandra fa ho tanteraka arak'izay ny fifampiresahana sy ny fampanantenana satria fantatrareo mpanao gazety tsara fa tamin'ny dimy taona lasa dia mitovitovy amin'izao ihany sainareo mitranga satria raha izany finiavana te handray anjara sy hampandrosony tanàna zany tena ao anatiko. Kanefany a nieritreritra tamin'izany hoe mbola misy olona mety mbola manana ambition be lavitra noho ny tenako a, za olona tsy miady seza ary tsy lipa efana dia nanapa-kevitra tamin'izany andao ary tambatra. Kanefa rehefa nanapa-kevitra ny tambatra dia nivadiana tao anatin'ilay teniny fanomezana dia amin'ity indray mandeha ity aho zany a mino somatoko fa tsy ho amin'izay tsy ho tonga amin'izay a fa dia tena ho tanteraka arak'izay a zavatra ifampiresahana. No hamafisiny tao anatin'ny resaka nataony fa tsy ho an'ny tombontsoa manokana velively no tao anatin'izany fifampiresahana teo aminy sy ny kandida Marc Ravalomanana izany fa tombontsoa ho an'ny maro anisa dia ny vahoaka izany. Notanterana androany ary mbola itohy rahapitso nefa kankevitra isaparitra ho an'Antananarivo amin'ny famolavolana ny paikadim-pirenena vaovao hiadiana amin'ny kolikoly eto Madagasikara izay ampiasaina manomboka ny janoary 2025. Fankankevitra izay efa ao anatin'ny dingana fahatelo amin'ny famolavolana izany raha toa ka efa vita ny dingana voalohany tamin'ny fanaovana jerotodika. Dingana fahatelo kosa dia ny atrikasa nasionaly izay antsoina ireo misehatra rehetra nandray anjara tamin'ny atrikasa isaky ny faritra. Fanadihadiana iarahana amin'ny Jenima Radaniela sy Mamira Soane. Ny 5 volana desambra taona 2022 izao no natokana ho andro iraisam-pirenena iadiana amin'ny kolikoly no hanolorana ny paikadim-pirenena vaovao iadiana amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Efa miroso ny dingana hafana mamolavola izany paikadim-pirenena izany ankehitriny raha efa nankakevitra avokoa ny faritany dimy dia anjarany eto Antananarivo no hanatanterahana sy hamaranana izay dinga ny fankakevitra izay androany ary toy irampitso. Ary ny antenaina moa izany dia ho atolotra antsika rehetra amin'ny fahafiny amin'ny sivy ny volana desambra izay andro iraisam-pirenena iadiana amin'ny kolikoly ny paikantsika vaovao izay notanterahana manomboka amin'ny volana janoary 2025. Fa ankoatra ity fankakevitra isaparitra ity dia isy ihany koa ny atrikasa ho tanterahana ny 2020 volana septambra ka hatramin'ny 50 volana oktobra handiniana lohahevitra manokana tahaka ny ady tany ny harenan-kibon'ny tany ny fampiarana sy ny famaizana ny sampandraharam-panjakana ny fitantana mbolam-panjakana eo amin'izay resaka iadiana amin'ny kolikoly izay. Efa misimisy ihany moa izany dia izay angamba no mahatonga antsika anao an'ilay atrikasa izay hiadina amina sujet hoe aiza izany no tena marary ny
Amin'ny 25 volana oktobra kosa no anatanterahana eto Antananarivo ny atrikasa nasionaly hankatoavana ny paikadim-pirenena vaovao iadiana amin'ny kolokolo sy hanolorana ny vokatry ny fankakevitra isam-paritra ahafahana manolotra ity paikadim-pirenena vaovao ity mandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena iadiana amin'ny kolokolo ny 5 volana desambra. Équipements abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Co-organisé avec le ministère de l'Agriculture et de l'Élevage, Forello Expo vous présente la Foire internationale de l'agriculture, de l'élevage et de la pêche 6e édition du 12 au 15 septembre 2024 au parc des Expos Forello Tanzumbato. Au programme, vente et exposition, diverses animations, démonstrations culinaires, exposition d'animaux d'exception, divers concours. Sponsor, Asphalt, Telma, Simabio. Partenaire, Uniplast, Smellbox. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune, pour que chaque étudiant malgache compte. Au BAB Banque Madagascar et l'Université UPRIM forment un partenariat solide depuis 9 ans. Ensemble, libérons le potentiel de l'UPRIM. UPRIM a été l'un des pionniers du système éducatif à avoir été convaincu de la solution MVOL. Nous nous engageons à maintenir cette collaboration fructueuse et à façonner ensemble un avenir éducatif brillant et sans limite. Tananarivo Madagascar et UPRIM, main dans la main pour l'éducation de nos jeunes paramédicaux à Madagascar. Ensemble, rallumons la flamme de l'éducation à Madagascar. Vous aussi, décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez UPRIM. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Après le bac, optez pour l'option 2 plus 1, 2 ans à Madagascar et 1 an en France pour obtenir votre bachelor. Vous avez la licence? Optez pour l'option 1 plus 1, 1 an à Madagascar et 1 an en France pour décrocher votre master. Plusieurs filières et spécialités dans deux prestigieuses écoles en France. Parcours études en France, Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Financez vos études avec le crédit PAC étudiant de la BNI Madagascar. Car votre projet d'études en France commence chez nous. Iroso amin'ny fahatapahan-jiro mifandimby na délestage ny eo anivon'ny jirama raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany ka ny tambazotra iraisana Antananarivo sy Antsirabe no voakasika izany fanadihadiany Jemy Maradany. Fanapahana adin-droa isaky ny quartier isan'andro no tsy maintsy hirosoan'ny jirama eto anivon'ny tambazotra iraisana Antananarivo na Andria sy any Antsirabe manomboka izao. Noho ny tsy fampian'ny famokarana izay ataona andeha kaleka
Zara fa ny antsasaka ny famokarana herinaratra izay tokony ho 60 megawatt isan'andro no vokarina andekaleka kehitriny no ny faritrany ny rendrano raha nambarany tale jeneraly lefitra misana ny famokarana herinaratra. Amin'izao fotoan'izao dia misy ny fahatapahana mifandimbina ny deristazy ny filazantsika azy eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo sy Antsirabe. Ny antony tena voalohany moa zany mahatonga an'izay dia midina daholo ireo renirano rehetra amin'ny faritra manodidina ny Antananarivo zany sy andekaleka iny zany. Andekaleka moa zany tena voakasika izay satria raha manana tanjaka eo amin'ny 126 megawatt io izy tsy afaka mamokatra izy zany amin'ny atoandro fa tsy 60 megawatt zany hoe fa any amin'ny antsasa manila anoany mihitsy zany izay vokatra izay. Misy zany izay fahatapahana fadiny izay izay ho alefan'ny orinasa moa zany ny vinavinam-pahatapahana izay eo amin'ny manodididina ny adiny roa isaky ny quartier izay fahatapahana izay. Ho an'ny andekaleka manokana zany raha ilaina mamokatra izay tanjaka 126 megawatt zay izy dia mila eo amin'ny debit 48 mètre cube par seconde io. Amin'izao fotoan'izao zany dia tsy manana tsika fa tsy 30 29 fô zany mètre cube par seconde zay ny debit sauvage misy. Izay no ezahana zany ampandehanana ireo milina anakiroa mandritra ny tontolo andro ary efatra izany mandritra ny pointy mba tsy mavesatra loatra amintsika ny fahatapahana mandritry ny arivo. Eo ihany koa ireo milina termika zany izay izany jirama amin'izao fotoan'izao mampandeha azy rehetra ireo na zany aza nefa dia misetra olana ihany izy ireo rehefa mafana ny andro satria dia mora misaofo zany. Izay ihany koa dia miteraka fahatapahana matetika eto anivon'ny tambazotra mpifandraisana herinaratra Antananarivo. Na izany na tsy izany misy ihany ny azo atao hoe tsirim-panantenana satria misy ny favorabilité ahafahana mandatsaka orana amin'ny faraparan'ny herinandro io. Ahafahana manalefaka ny ity fahatapahana ity dia iroso amin'ny fandatsahana orana artifisialy ny orinasa jirama amin'ity faran'ny herinandro ity raha nambaran'izy ireo hatrany. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray raha ny ray aman-drenin'ny mpianatra teo anivon'ny EPP no nanatanteraka fivoriana androany dia ny ray aman-dreniny avy amin'ny mpianatra CEG no nanao izany. Tsy nisy ny famerenana ny volan'ny sarampisoratana anarana raha ny tapaka tao anatin'ity fivoriana ity raha nipetsy amin'ny CEG Antanimena no jerena. Fanadihadiana raha namijeny Maradanela sy Mamirasoana. Niteraka savorivory teo amin'ireo ray aman-dreny mpianatra ny zava-nisy nandritra ny fivoriam-be izay notanterahan'izy ireo androany miaraka tamin'ny tomponandraikitry ny sekoly. Mahatsiaro ho voafitaka ireo ray aman-dreny manoloana ny fanambarana nataony ministry ny fanabeazam-pirenena amin'ny fidirana maimaim-pony eny anivon'ny sekolim-panjakana izay tsy andoavana afa tsy ny karamany mpampianatra firama non subventionné ihany. Ho an'ny tetsy amin'ny CEG Antanimena ohatra raha nambaran'ireo ray aman-dreny dia 6 ariary no nalohan'ireo ray aman-dreny tamin'ny sarampisoratana anarana teny anivon'ny banky ary 2,000 sy 2,000 amin'io ny karamany mpampianatra firama. Izany hoe tokony 8,000 sy 3,000 ariary no tokony hiverina amin'izy ireo saingy raha nizava-nisy anefa dia tsy izay satria 5,500 ariary ihany no naverina. Io aza mbola misy ny fepetra amin'ny famerenana azy. 5,500 no ampany averina amin'ny ray aman-dreny dia teo izany no niteraka ny disadisa hoe aiza izany ny vola nanatanterana ny fandaliana rehetrarehetra dia 5,000 ihany ozy izy ny ampany tamin'ny fanjakana fa ny ankoatra izay zany dia izay ihany no azo averina amintsika ray aman-dreny izay. Nefa ohatrinona ny vadiny 6,000 ariary. Betsaka araka izany ny fanontaniana manitikitika ireo ray aman-dreny manoloana ity zava-misy ity. Sahirana vahoaka ataoko ngamba hoe depute anankiray ny ady tamin'io hoe amoraina fampidirana mpianatra namaly ny fanjakana atao 0 ariary rehefa tonga aty izahay nandoa
mandeha ny feo averina le izy anaty Facebook vaovao averina atsetiny efa dimanjato dimy arivo no averina aminay de rehefa amin'ny vakansy de tosain koa vao miverina volanay nefa nanotany amin'ny banky complet de rehefa tonga ny subvention ny fanjakana zany de makaizy io zay ny fanontaninay isan'ny sosokevitra nomendro ray aman-dreny nandritra ity fivoriana ity ihany koa no hoe tokony mialohan'ny fidirana amin'ny fotoam-pialatsasatra lehibe dia efa manambara ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa maimaim-poana ny fisoratana anarana eny anivon'ny sekolim-panjakana satria lasa miteraka savorovory eo amin'ny ray aman-dreny sy ny sekoly izany efa aty aoriana elabe ny fisokafa ny fisoratana anarana vao manao fanambarana ny ministera izay efa samy nandony sarapisoratana anarana avokoa ireo ray aman-dreny mba hazona toerana eny anivo ndreny sekolim-panjakana ireny izay misy fetrany ihany koa no zakany sekoly nandray ny maso ivony Egypta sy ny mpisolo-tena avy amin'ny vondrona afrikanina ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena androany tetsy amin'ny biraony tetsy Ambohijatovo fotoana izay ny fampiresahana entina namafisana ny fiaraha-miasa eo an'ny mistera sy izy ireo entina ampandrosoana sy ampiroboroboana ny tontolon'ny fanatanjahantena sy ny tanora eto Madagasikara Jemimara Daniela sy Norbert Rakotomalala Oamafisina ny fiaraha-miasa eo amin'ny Egypta sy Madagasikara indrindra eo amin'ny lafiny fampandrosoana ny tanora sy ny fampiroboroboana ny fanatanjahantena nandritra ny fifampiresahana tao anatin'ny fitsidihana ara-pomba-panajana nataon'ny masovoan'ny Egypta an'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena androany vonona ny hifanolotanana amin'ny Madagasikara amin'ny fanamboarana ny kianja bariana egyptianina izy ireo izay efa manana traikefa eo amin'izay fanamboarana kianja izay ho an'ny mpisolo-tena ny vondrona afrikanina eto Madagasikara dia vona ihany koa izy ireo hanolotanana amin'ny Madagasikara sy ny governemanta amin'ny fampiroboroboana ny tanora izay arena ho an'ny Afrika sy tokony afaka trandrahana eo amin'izay fampandrosoana izay efajato tapitrisa ny mponina aty Afrika araka ny antotanisa dia tanora manodidina ny 50 hatramin'ny 50 taona panatena betany izy ampitombina mafisy ny fiaramiasa izy izy ary hitanao izy izy ireny any aminay be dabe ny reny compagnie mpanamboatra ny infrastructure ireny be dabe fiaramiasa afaka ataontsika ary ampitombina koa izy izy ny fiaramiasa mba misehatra ny fifanakalozana na ireny capacité de building renforcement de capacité ireny na ireny koa fandifasana fanomezana vatsim-pianarana ho an'ny mpiasa ho an'ny mpianatra amin'ny sehatra maro fa indrindra izy izy ny tanora satria Egypte dia anisan'ny firenena anankiray ety Afrika manampy be da be an'ireo firenena afrikanina namana amin'ny sehatra maro amin'ny agriculture élevage ny sport amin'ny resaka fampitaovana dia zay zany anisan'ny zavatra nivoizina teo dia nanamafisana ny filala izay misy eo amin'ny ministère de tantanoko namanafisana koa ny fanoizana ny fiaraha-miasa ary misoranay ny fitondrana egyptiana amin'ny anaran'ny filoha repoblika antsika le matoa andro rajoelina amin'ireo fiaraha-miasa izay misy efa natonga sy izay mbola hotoizana amin'izao fitsidiany raha matoa amin'nydora tamintsika izy isan'ny noresana nandritra ity fiorana ity ihany koa ny tokony irosoany Madagasikara ny fanaovatsinia ny fifanarahana momba ny tanora na ny charte de la jeunesse misokatra ary miveratra amin'ny fiaraha-miasa amin'ny rehetra araka izany ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena entina hampandrosoana ny tontolo ny fanatanjahantena sy ny tanora eto amintsika nasongadina ny maha-olona nandritra ny fionam-ben'ny ministry ny mponina sy ny firaisankinina sy ny fianakavim-ben'ny ministera foibe androany tetsy anosy nanamariana ny fanomezan-danja ny maha-olona izay dia natomboka teo anivon'ny ministera aloha ny fanehoana ny firaisankinina ho an'ny androany Jemimaradaniela tanjon'ny ministera ny famerenana ny asan'ny maha-olona amin'ireo mpisitraka toana rehetra manerana ny Madagasikara anasarana izany dia notsindrina nandritra ny fivoriam-be ny rana tamin'ny fianakavim-ben'ny ministera androany fa maro ny asa miandry ny mpiasa tsirairay amin'ny fanatanterahana ireo andraikitra sahaniny tokony anao départ volontaire en retraite fa tsy miandry codisy na demande d'explication
Anisany fanambokoavana miandry ny ministera ihany koa ny fanampinareo mponina 15100 anaty fahantrana lalina. Everina ny ampiakatra ny faripenan'izy ireo ary asa manatanteraka izany ny famondrana tokantrano misa 500 any Ambohimarina sy Fefermanga hatramin'ny faran'ny taona raha toka 2000 tokantrano no everina ho afindrany. Mbola misy koa mila velomina ilay any Tsapany Mahazo. Io izany modèle vitrine. Era Madagasikara izany raha mandeha lasantsika tsy tokony isy olona ntsony eny an-dalambe. Anontanintsika izy, tena hoe reny olona izay mahazo tosika satria misy an'ilay rahetsy a ao anatin'ny tetika asantsibana. Rahetsy ariary amin'izao amin'ny voalohany dia hoe nampidirin'ny ampianarina ve ny zanany a izay vao mahazo ny anjian'ny faharoa. Raha ny fifanarahana teo amin'ny banky iraisam-pirenena dia hoe 5 alina sy roa hetsy isan-tokantrano ho ana 657,000 ménages. Fa dia vao tao président de la République teny hoe mety ho tanin'arivo satria eto ny tena hoe voatera mifindra bus indroa sisa vao tonga any amin'ny toerana tokony andehana amin'ny miasa ohatra mitady vola dia ny eto nahazo indrindra n'ilay tato amin'ny lancement tato Mahamasina hoe 5 ao ihany no mena 5 alina sy roa hetsy fa ny ambiny sisa mba rahetsy ariary eo voalohany dia rahetsy ariary amin'ny faharoa mba ahafahana mampitombo bebe koa ny mpisitraka dia toy izay izany 17,000 ny eto Antananarivo ny voaisa teo amboalohany dia tokony miakatra 150. Nanamariana ny fanomezan-danja ny maha olona androany dia natomboka teo anivon'ny ministera ny fanehoana ny firaisankinina ho an'ny rehetra izay. Lalana hahafahana manipy izany toetsaina sy toepo izany any amin'ny afo io raha ny fanazavana nentin'ny ministra. Nisy araka izany ny fanolorana fanampiana ny mpiasa tamin'ny alalan'ny fanomezana fitaovam-pianarana sy vajy. Fanampiana ihany ireo raha ny fanazavana nentin'ny ministra fa tsy marefo ny mpiasan'ny ministera. Lehilahy miisa 3 sy vehivavy 2 no voasambotry ny polisy miasa ao amin'ny CRFIP Savata ao Ambodisatrana sambava ny 8 septambra teo rehefa avy namaky trano. Izy ireto no tompon'antoka tamin'ireo alatra miaro vaky trano nifanesy tao an-toerana. Tonga ara-potoan'ireo polisy ka voasoroka ny fitsaram-bahoaka. Mbola nahitana entana alatra ihany koa tao an-tranon'izy ireo nandritra ny fizavana natao. Tovolahy iray hafa ihany koa 20 taona no voasambotry ny komisarian'ny sambava noho ny resaka vony sy ratra. Lehilahy iray mpiara-monina aminy no nivonoin'ity lehilahy ity araka ny fitarainana nataon'ity farany dia naratra mafy ny tenany noho ny vono niatra taminy. Nidina teny amin'ny toerana voatondro ireo polisy ny sambotra ity tovolahy ity ary nitondra azy eny amin'ny brown ny polisy. Talo iray no lavin'ny polisy tao Manandrindra ny 8 septambra teo tao amin'ny fokontany Mahasoa kominina Ambovombe Santra distrika ny Manandrindra. Misa 7 lalahy izy ireo no nanafika mpiompiomby tao amin'ny fokontany voalaza io. Naharay vaovao momba anio fanafihana io ny polisy ka nidina teny an-toerana avy hatrany. Nanohitra ary nanambana basy ny iray tamin'ireo olon-dratsy ka voatery ny tifitra ireo polisy maty tamin'izany ity talo ity. Mbola karoana kosa ireo namany 6 ambiny.
Lela roa amby roapolo taona iray nampanantena sy nakavolabe anomanana fety tamina vehivavy iray nefa vehivavy hafa no nalainy vady. Voasambotra androany maraina izy sy ilay vehivavy vadiny izay nyretsy kombakomba tamin'ny tao Mangarano Toamasina. Mbola natratrarina basy sy fanamiana zandary ihany koa nyteny amin'izy ireo. Olona misy dimy nefa voasambotry ny polisy pirenena teo Mahajanga mikasika ilay raharaha famonoana tamin'ny fenambobiana ilay teratany vahiny 17 taona hita faty teny an-tany Masaja ny volana Jolay lasa teo. Fotoana mampirongatra ny tranga firehetana izao fotoana miditra amin'ny maintany izao izay mila fitandremana ho an'ny rehetra. Tsy ny eto Antananarivo ihany fa hatrany amin'ny faritra mihitsy satria nitrangana tranga firehetana ihany koa ny tao Analakininina hôpitaly be Toamasina. Tsy nisy ny aina nafoy fa ny entana no rava tanteraka. Fanadihadiana izay mimaradany. Tokatrano fito no kilan'ny afo tao Analakininina hôpitaly be Toamasina. Tokatranon'olona izay mifototra amin'ny fanamboarana bouchon ny velotenan'izy ireo. Tsy nisy azony raisina ny entana rehetra tao an-trano sy ny fananana fa dia ny fanavotana ny aina no natao raha nambarany ireo niara-mbona trano. Zay mamboatra bouchon rehetra ireo bouchon tapitapahana ireto zao zavatra milomanay tegny raha arato resaka arato. Zay zany mpagnofa teo. De zay koa zany raha nisy sasarany hatramin'izay ho vola mbola anatin'ny trano re daholo. Zay tsisy te daholo zay jiaby reo. Zay foagna te tsy zay zazaily zay namanetaka eto zay tsy afaka na namono iafo tsy voavolonay. Tsisy ampamony mba mangataka tanandroa aminare maventy koa zay mba anampy anay fitsinjo anay madinika. Zay mba fangatahany. Tsy niandrela ny ben'ny tanàna ny Toamasina sy ireo mpiara-miasa ao amin'ny komina ambony vohitra fa tonga nankahery ireo fianakaviana niara-mbona sy nitondra izay voatsirambon'ny tanana ho fanampiana azy ireo. Nisy ihany koa ny fanampiana ho fanarenana ny trano sy ividianana fitaovam-pianarana ho an'ireo mpianatra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Tsika jiaby ny izay fita amin'ny komina moa voanaregnany tranga ny trano dia nadefa ny kompieta tia hiezaka nagnatra zao no vokatry lay antrano zay lozy tsy ampoizina dia zay teny fankahirezana zay no teninay avy teny komune any Toamasina zay tarika ny misy zavatra kely zay voatsirambin'ny tananay izy ty misy vary misy sao misy zavatra madinidinika atolotra ianareo mba ifampizaranareo anareo zay fandirina dia mba zavatra tsara ny arahantsika fa tsy tranomay karaha zao mba fanolorana zavatra tsara zany miafatra zany no atsika jiaby dia misaotra ny fokon'olona aloha zany satria ny fandikana faratsy zany dia mety mihitatra be ty tranomay ty ao fa ny zavatra tsaroko ihany koa dia mila fitandretana satria ohatra nefa misy fotoana zay rotona lasa zay teto a nao mafisiny be ny tanàna araka izany ny afatra amin'ny tokony hitandreman'ny tsirairay amin'ny afo amin'izao fotoana izao mba hisoroana ny trangana firehetana izay afoizana fananana ao anatiny indray mpimaso sy mety hitarika hatrany amin'ny famoizana aina mihitsy aza indraindray. Nanentana ny tokony ahalalahan'ny lalana mitsofoka ny anaty tanàna ihany koa ny tenany ahafahany sampana mpamonjivohina miditra sy manao ny asany amin'izay vonjivohina izay. Fahita ho misondrotra hatrany ny vidimbary eny an-tsena ary efa misy mahatratra hatramin'ny 700 ARS ny kilao ny eto andrenivohitra indrindra ny varitsipala sy ny makalioka. Fanadihadiana. Tao anatin'ny tapabolana izay no nahitana fa niakatra hatramin'ny 700 ARS ny vidin'ny vary iray kilao eny an-tsena ho an'ny eto andrenivohitra. Ny vary tsipala sy ny makolika no tena nahitana izany fiakarambidy izany. Raha toa ka 800 ARS ny makolika teo aloha dia niakatra ho 700 ARS ary ny vary tsipala raha 500 ARS teo aloha dia lasa 500 ARS amin'izao.
Ita fa tena niena araka izany ny fanjifan'ny olona vary araka ny nambaran'ny mpivarotra iray. Vary izany le tatoato vary mianatra be daholo ilay izy. Niena le pizza. Ty ma kolektiza mianatra be da ny tsipaina. Ita vavolana teza ilay izy namampiany mianatra. Foto-tsakafo ny malagasy ny vary tsy mitsahatra miakatra nefa ny vidiny ka hita taratra amin'izay fiainan'ny mpanjifa vary eny an-tsena izay ny fahasahirana ny malagasy. Nanangana ny mouvement avana ny club pour l'ONU na ny CPO omaly hoentina ampifandraisana sy ampifondronana ireo mpianatra eny anivon'ny oniversite rehetra. Fanadihadiny Rojo Rakotomiarana sy Sylvain Andriataina. Ny CPO na ny club pour l'ONU dia nanatanteraka fivoriambe fananganana ny antsoina hoe mouvement avana ho an'ireo mpianatra eny anivon'ny oniversite hoentina andaminana sy ampiarana ny fandriam-pahalemana eny amin'ny campus universitaire izay vatana ny mpianatra avy amin'ny toerana maro. Je misy amin'ny université aloha izay tsafenina amintsika fa misy ny fifandirana izay hoe tena mifanohitra tanteraka amin'izay hoe fandriam-pahalemana izay. Matetika ny olona rehefa miresaka dia hoe borsa foana ny olana any amin'ny université, izany hoe grevina borsa, fa misy ihany koa ny fifandirana ara-poko. Raha tsy jery fotsiny tsika izao any amin'ny campus universitaire dia misy fifandirana be dia be ho anivon'ny foko avy atsy amin'ny ohatra izao ny foko avy atsy izay miteraka hoe tsy fandriam-pahalemana izay. Misy ihany koa tsy fifanarana tsotra izao, fanavaka vana tsotra izao anivon'ny université, izany hoe ao anatina rehefa misy ny hetsika karakaraina dia tsy asaina ny foko avy atsy, tsy asaina ny mpianatra avy atsy, dia izay fanavaka vana izay anisany tena tsy mampandroso ary izay indrindra no tonga anay hoe andaontsika hivondrona anatanteraka izao mouvement avana izao. Fa indrindra ny association régionale izay misy amin'izao fotoana izao dia mbola ahitana hoe fitokatokanana izany, izany hoe samy manatanteraka ny hetsy ny tsirairay avy nefa ny tokony hoe tsara bebe kokoa raha ohatra ka hivondrona ireo association régionale ireo. Nambarany ity mpikambana ao anatin'ny mouvement avana ity nandritra izany fa tsy niresaka fitakiana vatsim-pianarana ihany ny olan'ny mpianatra eny amin'ny université fa eo ihany koa ireo ady eo amin'ny samy mpianatra izay miteraka korotana sy lonilony eo amin'izy ireo ka antony nandefasan'ny université izay vonona solitena andrafitra ity fikambanana ity. Andefa solitena izy ireo ary miisa 30, izany hoe misy ihany tena hoe président an'ilay association fa misy ihany koa nandefa solitena izay tena hoe vonona andrafitra izay mouvement avana izay. Maro ny hetsika efa natao izy ireo entina ampiraisana ireo mpianatra amin'ny alalan'ny di izay iraisana ireo mpianatra avy amin'ny faritra rehetra anehoan'ny tsirairay ny faritra izay niaviany amin'ny fomba fiakanjo izay hoentina izy ireo mandritra io fotoana io. Eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia ny talata tolakandro teo no tafaverina antanindrazana ny delegasiona malagasy ny taranja karate avy niatrika ny fiadinany ho tompon-dakan'ny Afrika sokajy kadesy junior ary U21. Nandritra ny fahatongavan'ny delegasiona teny Ivato dia nitafa tamin'ny mpanao gazety ny filohan'ny federasiona Emile Ratefinanary. Tsy nitsangamenatra i Madagasikara nandritra ny fiadinany tompon-dakan'ny Afrika sokajika te junior ary latsaka ny 20 taona izay nitanterahana tany Tonisia araka ny nambarany filohan'ny federasiona Emile Ratefinanahary teny ampahatongavana Ivato ny talata tolakandro teo. Na izany aza miteraka olana ho an'ireo mpikatroka ny fitaintainana mialohan'ny atrehana ireny fifaninarana ireny na ho lasa na tsy ho lasa ny ekipa pirenena. Teo amin'ny arbitra aloha izany ireo arbitra telo tsika dia ny roa izay efa juge B dia niakatra ho juge A. Ny iray izany a vaovaovao nahazo juge B indray, izany hoe nahazo arbitre telo continental tsika izao a miampy an'ireo ilay tatỳ tanindrazana tamin'ny championnat d'Afrika zao nesta teo. Ny coach antsika koa anankiroa izy mianada dia samy coach continental ihany koa ny coach antsika. Teo amin'ny atleta ny enina antsika no tokony ho nandray anjara dia ny roa nanana olana ny datin'ny passeport teo amin'ny fangalana bie satria fantatrantsika rehetra fa misy fepotoana ny fahalaniny datin'ny passeport dia lasa tsy afaka nandeha ilay anankiroa dia izay na efatra ny atleta antsika dia kadera izany a
zay eritona zay efa nazao nazo tamin'ny eritona médaille de bronze championnat d'Afrique kadia lehilahy kata fa tamin'ity izy a fadimy teo amin'ny fiadivana an'ilay médaille de bronze no nintsana izy. Teo koa ny tao amin'ny U21 kata lehilahy dia fahafito a i Fabioli zany a tamin'izay a fanitsanan'izay carte finale zany no resy. Ny U21 vehivavy anankiroa comité atsika moins de 50 kilos a sy ny moins de 55 kilos zany hoe i feno sosy itsika dia samy niady an'le teo amin'ilay médaille de bronze ndray feno soa dia resin'lay algériane teo amin'ny fiadivana zay médaille de bronze zay napetrakatsika foana ary napetraky ny fédération na dia ny hoe ny fananantsika n'izany hoe cadre qualifié satria raha vao tsy mahay ny mpampianatra ny mpitsara ny mpanazatra dia ahoana ny hahafahantsika manana an'izany mpikatroka ahafahantsika ahazo a andrombaka an'izany a championnat international n'izany. Ny karate a ny fanatanjahantena rehetra tsisy miracle io fa arakaraky ny asa fona ihany arakaraky ny ezaka atao fa eo koa tsy ilay fanaovana an'ilay fanatanjahantena fotsiny na ilay fampiofanana fotsiny fa eo amin'ny lafiny ihany ko zay ataoko hoe any misy lesoka ihany satria hatramina roa andro ray andro farany mbola tsy fantatra hoe tena andevy izaty na le atleta aza io zany zany hoe eo zany a no anaovana iantso avy foana amin'ireo partenaira raha ny fatotosa ny alahy teo ny fanaovatsy ny fiaramiasa teo amin'ny fédération malagasy ny taranjakarate sy ny fédérationa marocaine tafiditra anatin'izany ny fanakalozana eo amin'ireo atleta sy ny ara-teknika ary ara-materialy. Dia izay vaovao izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no entina manakatona tanteraka indray ny fampalalam-baovao tamin'n'ity alina ity angasitrahana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany tena moa tompoko. Inona nataonao raha amin'izay? Kosa ray tia tsy amin'ity fa amin'ilay hope baby. Hope baby nanolotra anao teo. Vous aussi décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez Uprime. Nanolotra anao teo. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Nanolotra anao teo ny vaovao.